Anisan'ny fikambanana ny fianakaviana sahirana ny graine de buture amin'ny alalan'ny insertion professionnelle ary ny fikarakarana izay efa manana traikefa amin'ny fitadiavana asa. Isaky ny zoma dia miona daholo mifampizara vaovao, mizara traikefa sy mandray torohevitra na fanontsinona amin'ny association ireo tanora karakaraina. Mitondravana mikasika izany ny tompona andraikitra ao atoerana. Association Graine de Buture mazany dia fianakaviana ao anatin'ny fahasahiranana mba ahafahan'ireo fianakaviana ireo mandefa ny zanany any an-tsekoly sy mandefa ny zanany mianatra asa. Dia ny programme insertion professionnelle zany dia natokana indrindra hanampiana ilay ankizy miditra anaty sehatry ny asa. Satria amin'izao fotoana izao zany hoe maro be mihitsy ny ankizy sy ny tanora izay manana olana ka tsy afaka hoe miditra ampitonina sy ampilaminana amin'izany sehatry asa zany. Dia izay anankiray zany nanaovanay an'ity volon'emploi ty sy nanokafana ilay programme insertion professionnelle atao Graine de Buture. Dia izy anampiana an'ireo ankizy ireo manomboka hatrany amin'ny remise à niveau ka hatrany amin'ny fahitana asa mihitsy. Dia misy rehefa nohanana nay na posary na ara-piofanana an'ireo ankizy ireo. Ny programme insertion professionnelle en Graine de Buture zany dia mahaka fotoana sy tapany eo ho an'ny ankizy anankiray. Dia mazava ho azy zany ny ankizy afaka mipetraka ny programme io zany dia ny ankizy manomboka eo amin'ny 12 taona miakatra. Dia ity programme insertion professionnelle ity koa izay manana ny bureau pour l'emploi dia natokana ihany koa zany izy ho an'ny ankizy eo andalam-pitadiavana asa izay nalefa ny association mikarakaraky fianakaviana sahirana ihany koa.